mamerigny salama ho antsika agnanjombagny amin'izao ataony zao agnatin'ny fandaragna manokagna iresahana makasiky ty ivalana aretin'ny coronavirus tiky amin'izao fotoagna izao asaigna mpagnajagna nareo hagnarak'izay hatramin'ny farany handao avy le araha tika ny tiantotanisa zay fivoaran'ny ivalana aretiny izay izao manaraka izao ny antotanisa voarainy datiny 3 Aogositra 2020 tranga vaovao 10/4 isan'ny fitilinana tao 7/7 tranga misy fahasarotana 7/20 ny fitambarany tranga nanomboka ny 3/3/2020 ka hatramin'ny 3 Aogositra 2020 kosa isan'ireo tranga 15/7/2020 isan'ireo sitrana 10/7/4 izay manome ny salanisa 5/20 isan'zato isan'ireo namony ainy 7/7 manome ny salanisa 2/20 isan'zato ny fitambaran'ireo fitilinana tao 2/7/8 toy izao kosa ny fitsinjarana isaky ny faritra analamanga tranga vaovao 3 sitrana 3 matsiatra ambony tranga vaovao 5 vativavy fitovinany tranga vaovao 1 itasy tranga vaovao 2 bongolava sitrana 1 raha iverena kosa dia toy izao ny antotanisan'ny daty 3 Aogositra 2020 tranga vaovao 10/4 sitrana 4 fitiliana vita 7/10 le izay koa ro hametrahako veloma ho antika agnanjombagny misaotra anareo hanagnarak'izay hatramin'ny farany mamoy fotoagnanareo amin'ny magnaraky koa veloma iaby